Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 23 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 24 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'Onjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Airy ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo, an'Onjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy, hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.